Azon'ny laka ny tiralay a! Tss, nga tsy grave Rabainina. Inona ny grave? Mama miaraka aminazy any. Maman'iza lty? Hitako nijorojoro teny Tsaralalàna teny izy Razoary, dia nony kelikely tonga ralay, naka ny mama. Nenjehako fa tsy azoko mihitsy dia moto no navelany teo. Ty tena gaigy mihitsy. Fa tena moto an'lah mamay an'lah fanindren'lah ary in'lah any. Tsy moramora Rabainina fa inona ary ty? Hitan'lah kely fa amidy ko. Aza mirediredy eo Rabainina. Sao dia heverin'lah sarotra amidy io. Calme ianao Rabainina fa vao maraina ve rangahy dia sermon be. Lazaiko an'lah fa na folo amin'io ara tsy mahasolo an-drala. Pasitera! Ya Emmanuel. Ahoana Pasitera? Tsara misaotra. Uh-uh. Ahoana izay? Sadaika hatrany resaka an'ity Pasitera fa saingy miankina amin'ny fiainam-piangonana mihitsy ilay izy e. Fa misy inona? Mila mihaona anareo mivady ny biraom-piangonana. Ka, ka i ramatoa izao tsy eo fa mbola nirahako naka an'Antananarivo. Misy zava-dehibe nataony mantsy any. Fa misy olana angaha? Ny olana dia ny fahitana an-dramatoa nijorojoro tany Tsaralalàna tamin'ny andro hariva e! Ah! Ah, ah, tsy marina izany, tsy manao an'izany iny. Raha izaho koa ary ny pasitera tsy nino e! Fa saingy nitondran'olona an'ity porofo ity aho dia tsy hitako izay ambara. Zay fa miandry anao ny birao e! Andriamanitra ianao, Ingahy Emmanuel a! Aza mbola aparitaka aloha izao resaka izao a! Alao alamintsika ihany, alamintsika izay e! Zao ny antsoko anao maika be. Jereo ange ty e. Taiza ty? Tanainga Emmanuel biraom-piangonana. Hay! Marina ihany zany le lazain'i Fetra. Fa inona lazain'i Fetra? Hitany tany Tsaralalàna hono ry Ah. zareo miaraka amin'ny Ralay. Ao ve Fetra? Ao ambony ao izy. Resy aho e! Rajao a! Rajao! Rajao a! Rajao! Ino ty ataonao Rajao a? Ah! Fa ino ty ataonao? Aza mandeha eo anao! Atreo ny fetra! Alevako Rajao teny a! vao manatona Rajao! ianao! Tahin'Andriamanitra ianao e! Fantatrao ny mahazo ahy! Zanaka lahy maditra! Vavy tsy miteraka! Ny farany marary! Ny vady lasan'ny olona ny virato nanjavona! Trano sisa trosan'ny fiangonana tsy mandray! Ah, oka hoa! Ah, alevako ty! Fatapatin'ny soavina! Veloma ry tany! Lava loatra. Fa inona izao manakotaba rano ao zao e? Fa inona no ataonareo ao? Aiza ihany ilay fahitako? Aiza ny gisako? Ah! Elao! Toriko ianao pasitera! Non assistance du personne en danger! Ao nao, ao ianao resaka. Rajao ah. Fa aminà dia tsy tonga loatra an'iny e. Fa inona ty ataonao Rajao ah? Ao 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 anao vahako anao fa tsy Ahoana ry kalakely azafady, saika hanontany kely fotsiny a! Ahoana ny anao izay? Ah, nareo ve a tsy nahita ramatoa lehibe anankiroa efa tsy dia manahoana firy ireny? Tsy dia manahoana firy hono akia. Fia mivola ity pasitera. Mahasosotra tsy mety Mivola io. mamaritra. Mivola izy rangaha. Mono aloha e. Mba ameko vola ianao fa ty. Mety e. Renseignement fotsiny Misy tadiavinay. ramatoa anankiroa ah, botabota ohatran'izay ny anankiray. Sao dia mba hitanao e. Ah, tsy hitako Mba izany. Efa sao lehibe moa. be ireny izy a. Efa tsy dia manahoana firy. Vaovao. Hitanao, izy raha tomobile zany de reny tsy za-dalana ireny e. Nefa Fa maninona be raha- kilométrage. Ah, tsy hitako izany fa mety lasa any angambany. Mety lasa any. An? Teneno moa e. Ndao jerena any. Saotra Saotra e. kala. Ie, Saotra betsaka. misaotra e. Manahoana? Ty ny Manahoana? zavatra ao. Ohatrinona Un ity? million cinq. Nga 500 mille? Hum, un million cinq io kizara na vola mba azahoanao zavatra tsara noho nahoana? 500 000 ara nasaiko nividiana tao amin'ilay magasin Ah, Ka io nijerentsika ny iny. hita tany e. Fa miteniko anao fa io ilay marika tsara be indrindra io. Misy bluetooth. Allô, Monsieur Ralay? Ah, efa tonga eto Majunga zay aty amin'ny Zam Hotel. Ah, ety amin'ny Grand Pavois zao ah, dia milalao rano kely aty ah, makamaka rivotra. Ety ah, ety amin'ny Grand Pavois raha tonga aty Majunga nareo e. Jereo eo fa ho hitanao ah rehefa tonga aty e. Tongava aty e. Eny ary. Hum. Maninona zao raha tsy mandaingandainga eo? Zao olona adala resoa koa ve dia ho vakiako atidoha e. Fa iza anefa izany? Raliny Rajao a! Neny zalahy ma efa lamaody be mihitsy ao Antananarivo ty misarasara-bady ty e! Neny Randreja zao ary gadraina mihitsy ny vadiny, Marianne. Saika hanao trafic-na makorelina tany ampita tany. Hum! Tratra tao Ivato tao, nidoboka tao, trangan'ny alika lela. Eh! Tra-doza! Randrenja ve dia hahavita an'izany? Randrenja ve? Reny le hoe tsisy tandroka fa lava rambo. Fa ho aiza ianao? Io izy. Hay, misaotra betsaka. Tsisy fisaorana tompoko ô. Tena saika tsy hitako mihitsy ny tranonao. Ahoana? Nga tsy lasa any andafy indray? Sss, nisy problème kely izay dia tsy lasa. Fa problème inona? Sokatra tsisy autorisation pasteur? Nga tsisy. Hum. Sokatra firy? Sokatra telo, fa maninona? Hay ve sokatra filazan-drainy any aminareo e? Ray avy izany e? Inona ity resahanao e? Hay ve hoa sokatra filaza makorel any aminareo e? Inona ary izany resaka Lasa izany? ianao mandeha! Lasa ianao mandeha! Mahasosotra mandainga nefa izy tsy aty akory. Ndao fitahana ho entina any amin'ny chambre tonga dia hakana police. Ndao. Allô? Allô, Rajao ô, Rajao ô! Za ihany ka. Hitako aty nge ity ny vadin'ny lahy e! Hitako aty hoa ny vadin'ny lahy. Pasitera a! Fijeraka marina, vita ny amiko, vita! Fa misy inona e? Hitan'i Randrenja any an-dafy hono ny raly. Any an-dafy aiza? Asa Addis Abeba re sa Pays-Bas? Ka tsy any amin'ny Grand Pavois e? Zay. Aiza ho aiza rangahy ty misy an'izany? Any Mahajanga izany ko. Ary ahoana ny ahafantaranao an'izany? Ka vao avy niantso ahy teo Randrenja. Dia za zao saika ho any aminao mihitsy. Tsy le. Tiana anakaty no atao amin'izany. Tsy maintsy makany tsika e. Sady aiza Razoary ange tadiavin'ny biraom-piangonana e. Dia inona koa ny idiran-dRazoary amin'izany ka? Ka izy sy Razoary ange no any e. Izay ara le efa lazaiko an'i Raly. Io namana mandratsy io any mitarika any amin'ny tsy izy. O Rajao a, fa aiza fa taiza moa mba n'aiza Razoary manao an'ireny fitafiana ireny raha tsy Raly vadinao? Lasaovy tsy mipataloha mihitsy rangahy ty vadinareo hatramin'izay a! Manahoana ralay? Manahoana? Manahoana ianao Randrenja? Ahoana Randrenja? Aiza hoe rangahy ty ho vadiko? Kolotanin'ireny taty anie ahy. Fa ahoana? Nampirisihany tao i Nirina Androka. Fa ahoana moa ianao no aty? Dia ahoana Marianne? Vadinao anarina fa tsy mahay miaina. Tsisy idiranao zany. Razoary intsony an tena posiny. Raly no tena maivandoha. Tarika ny ratsy fotsiny. Anaraka lehilahy. Ralenja! Ralenja! Pezin-drahalahy angely ity Raly e! Maninona? Mbo marina iny! Tena misakaiza ry zareo Randrenja. Amin'izay le moto-ko le France Rider ry any ny an'Aljaly ry a! Ary ralay zany nitondra an'ireny tany amin'i Nirina raha izany ny fandehany. Zany mihitsiny. Manahoana. Zao an, tsy problème amiko mihitsy manome an'le 500 mille par tête fa io mandeha ho azy raha mipiaka le vola de efa izy fa samy tsisy kabary tsika, andraso ameko hanina kely lisa fa. Mbola lavitra angaha zany trano ireny Io zany? ralay! Io ralay! Aiza ity vadiko? Vadin'lah mandehandeha koa zay taxi. Nalan'lah vadiko. Tsisy vadin'lah zany fa mandeha any e. Nataon'lah aiza ny vadiko? Zao. Andao Rajao a. Ndao andeha. Tsisy miala lesy eto a. Ha! Hey, Ndao andeha lesy a. Io atao fanaovana azy any reto e. Aza misy avelana ny anankiray ary. Dia anao amiko eo lako. Ao, miverina ao haingana! Midira! Haingana! Ah, ay, ay, talisiny! Andraso eo! Bye bye dada! Soava ty e! Olona! Lasa tsika! Ah, aiza isika izany e? Ah, ah, ary toa tsisy tany. Aiza? Andriamanitro, ampio izay Andriamanitro. Ampio e. I Jesosy mba tantano ho tafi. Antsoina tsy! Voizy Rajao ah. Rajao ataovy mafy ah. Randrenja, malaky ianao e. Voizy mafy e. Toy alohan'ny teny lakana. Alefaso. Rajao ah. Mafy. Very tsika e. Mafy. Ah. Rajao ah. Veloma rary ah. Very tsika e. Pasteur, pasteur. Ah? Tany io. Ah! Misaotra anao Andriamanitra ô. Tahinao foana ny mpanomponao. Avotra ihany. Lehibe ny fitiavanao Andriamanitra ô. Mbola tsy narianao izahay. Mbola tantananao foana. Ah. Saotra sy dera ho anao Andriamanitra ô. Akevotrikevotry ny aty Mozambika tsika izao Randrenja raha azoko tsara. Tokony atsoatso ao Maputo raha izao ny fandehany. Ndao rangahy hiakatra ville dia hody hiaraka amin'ny zalahy a. Zalahy iza? Zalahy mouvance. Reo ange mbola mitarazoka be e. Azonao? Teto tsika izao. Teto. Marina fa ato Comoro an. Dia Kenya no eto. Fa raha ireny fitolaky ny rivotra ireny an, tsy maintsy naompan'ny Atsimo tsika. Dia izay no maha Mozambika antsika izao. Tsy maintsy aty Mozambika ihany tsika mifatratra. Resy lahatra amin'io aho Randrentsa. Tsy mandiso ahy ny eritreritro. Ha! Mamadou! Pardon, ma, pardon Mamadou, tu viens, tu viens un peu quoi. Dis-nous Mamadou. Ici, ici c'est quoi? Il dit ici c'est le Comore quoi. Et lui, il dit ici c'est le Kenya. Et moi je dis la Mozambique. Qui a la vérité quoi, hein? Inona? Lui aussi il connaît pas quoi. Gasy letsy io ah. Gasy io. Very kosa ny nareo. Akatsepy anie tsika io e. Katsepy? Tsy any an-dafy mihitsy ve letsy zany? Hono hoa raha ohatra ka hiverina any Majunga zany de ahoana ny atao? Misy sambo mandalo foana iny bokeo mety iny mitondra anareo. Misy sambo mandalo zany amin'iny? Ewa, misy sambo mandalo foana amin'iny. Ay. Ay, Eny eny ary. ary, misaotra. Misaotra betsaka tompoko. Oltia, sambo, sambo, sambo iny. Hay! Aty zay e! Raiso. Misaotra anao izay Andriamanitro. Misaotra anao fa tena novonjenao. Misaotra anao tamin'iny rano be iny. Misaotra anao fa tsy maty fo amanay izay. Ay! Misaotra kapiteny. Tsy misy fisaorana e, tsy misy fisaorana. Pasitera, hmm? tonga ao zao raly. Tonga tsy misy mpitsena tsika ity pasitera. Iza no nitsena anao ao? Zaranao aza tsy maty an-drano. Eh!